rehetra nyriavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Anio alatsinainy 5 Mey 2024 izay natokantsika hanatanterahana fanompoam-pivavahana ao anatin'izao herinandro ny fanahy masina izao. Homanio an-tanantsika ary ny salamo 7:7, ny andininy voalohany hatramin'ny fahaenina no entintsika midera ny tompo. Aorian'ny salamo dia nira voalohany, ny andininy voalohany sy ny andininy fahaefatra. Rehefa hitantsika ary ny salamo 7:7, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaenina, dia andeha iarahantsika mamaky ho fiderahantsika an'Andriamanitra. Mity ahafantanana ary firenena rehetra miobio an'Andriamanitra, fa Jehovah ny avindrindra ka tokony hatahorana. Mpanjaka lehibe ambonin'ny tany rehetra izy, mandresy firenena maro izy ho ambanintsika, ary ny firenena samihafa ho ambanin'ny tongontsika. Mifidy ny lovantsika ho antsika izy, dia ny voninahry Jakoba izay tiany. Efa niakatra tamin'ny fiobian'Andriamanitra, Jehovah niakatra tamin'ny fitsofana ny anjomara. Mankalaza n'Andriamanitra, eny mankalaza. Mankalaza ny mpanjakantsika, eny mankalaza. Amen. Ny hira voalohany, ny andininy voalohany sy ny andininy fahaefatra. Ndeha hiombola amin'ny vavaka isika. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra izay ny an-danitro, mankasitraka anao izay ny amin'ny fitiavanao anay, izay niasa taty anatinay ka nahatonga anay afaka miombona aminao Andriamanitra amin'ny ity anio ity. Mangataka ny asan'ny fanainao masina izahay mba hiasa ty anatinay, mba hanananay ilay fiombonana feno ao aminao Andriamanitra. Manoloana ny fahamasinanao Tompo, dia mahatsiaro ny tsy fahamendrehanay izahay, koa mamindrafo aminay. Ankehitriny dia sitrahinay ilay famelan-keloka izay atolotra ao tao amin'i Jesosy Kristy, tao amin'ny azy fijaliana, koa mankasitraka anao izahay iray eo. Ankehitriny ary dia aoka hamelombelona ny fanahinay, ny fanahinao Andriamanitra, mba hahatanteraka ny fiombonana ao aminao. Koa izao fanompona masina izay tanterahina izao, aoka ho mendrika eo anatrehanao Andriamanitra. Iroso ny amin'ny famakina ny tenao ihany koa izay Tompo, koa mangataka ny fanainao masina hiasa ty anatinay hanokatra ny fonay mba hitoerany teninao. Koa raha maky izany teninao izany izahay, dia aoka hahay andray ny amin'ny asan'ny fanainao masina mba hitoerany teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manandra-tanay ny vavaka. Amen. Iaraka maky ny tenin'ny soratra masina antsika ry havana
Zany dia hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko voalohany, andiny voalohany ka hatramin'ny 15. Rehefa hita dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Ry Théophile, ilay boky voalohany dia nosoratako ny amin'izay nataon'i Jesosy sy nampianarany hatramin'ny andro ny ampakarana azy rehefa nodidina tamin'ny fanahy masina ny apôstôly izay nofidiny. Sady niseho koa tamin'ny famantarana maro taorian'ny Jaliany fa velona izy, ka niseho tamin'ny 70 andro izy ary nilazany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary raha niara-niangona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy hiala any Jerosalema fa hiandry ny teny fikasany iray izay fainrenareo tamiko. Hoy izy, fa Jaona nanao batisa tamin'ny rano, fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanahy masina rehefa afaka andro vitsivitsy. Koa izay takongana teo dia nanontany azy hoe, Tompoko, amin'izao va no apodinao ny fanjakana ho amin'ny Israely? Fa io kosa izy taminy, tsy anareo ny ahalala ny andro na ny fotoana izay efa notendreny indray amin'ny fahefany ihany. Fa azo ery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo, avovavolombelona any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Ray masino, manamasina amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ho aminareo ny ery havana ny fahafenon'ny fanahy masina. Amen. Ankatoavy ny fitarihan'ny fanahy masina. Mbola mibanjina hatrany izany loha-hevitra izany sika atao amin'izao herinandro ny fanahy masina izao. Ny ten'Andriamanitra izay ndraisantsika hafatra amin'ity andro alatsinainy izay dia avintsika izao ao anatin'ny herinandro ny fanahy masina izao dia araka izay hita ao amin'ny boky asan'ny apôstôly toko voalohany ny andininy voalohany hatramin'ny andininy 19. Hosinganina manokana amin'izany ny andininy 19 izay mivaky manao hoe fa azy hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo ary hovavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny farantsany. Ity perikopa izay ndraisantsika hafatra ity no fionana farany izay nataon'i Jesosy Kristy mpianatra mialohany ny nikarany tany an-danitra. Ao anatin'izany no hanafarany Jesosy Kristy ny mpianatra izay nanaradia azy. Ao anatin'izany ihany koa no anehoany Jesosy ny amin'ny afatra izay tokony ho azoniny ireto mpianatra ireto. Asongadiny soratra masina amin'izany. Resaka nataon'i Jesosy izany ny asan'ny fanahy masina izay tokony ho sitrahina. Koa andeha omena loha-hevitra manao hoe ny afatra izay omeny tompo, ny mpianatra hitoeran'ny fanahy masina. Ny mpianatra hitoeran'ny fanahy masina voalohany misitraka ny hery avy amin'ny fanahy masina. Ny mpianatra hitoeran'ny fanahy masina misitraka hery avy amin'ny fanahy masina. Eo amin'ny andininy 19 ambin'ny 10 tapany voalohany no andraisantsika izany. Hoy ny soratra masina hoe fa hahazo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo. Ilay teny hoe ianareo dia manondry ireo mpianatra izay miombona amin'ny Jesosy Kristy. Hanavana ihany koa ireo mpianatra amin'ireo izay tsy nanara-dia an'i Jesosy Kristy. Noho izany, izay rehetra tsy miombona amin'i Jesosy Kristy dia tsy tafiditra ho isan'izay lazaina hoe mpianatra misitraka ny herin'ny fanahy masina izany. Tsy maintsy efa nanantona ny Jesosy ny olona iray izay vao tafiditra ho isan'ny mpianatra. Ny olona rehetra manaiky ny anara-dian'i Jesosy Kristy dia azo antsoina ho mpianatra avokoa. Eto dia Jesosy mihitsy no milaza amin'ireo mpianatra fa hahazo hery ianareo. Izany teny izay nolazain'i Jesosy Kristy izany milaza fa hisitraka hery ireo mpianatra. Milaza ihany koa izany fa hanana hery ireo mpianatra. Izany hoe ho afaka ao amin'ny fahalemena ireo mpianatra ireo. Ny hery izay ambaran'i Jesosy eto dia mihoatra ny tanjaka
zay everitsika fa hery lehibe tsy ilay hery ara-batana fotsiny any anefa fa indrindra ihany koa hery ara-panahy no omen'Andriamanitra ao anatin'izany izay afaka mihoatra ny amin'ny herin'ny saina tsy voafetra ny herin'ny fahalalana na ny herin'ny fahatakarana ny saina fa hery afaka mihoatra izany rehetra izany no hery omen'ny fanahy masina hery izay manosika ny olona hanatanteraka ny hiraka nampanaovan'i Jesosy Kristy haneho ny asa pamonjena nataon'i Jesosy Kristy sy ny nitsanganany tamin'ny maty eny hery izay mitondra hatrany amin'ny fahagagana satria tsy takatry ny saintsika na takatry ny fieritreretantsika no aseho ao anatin'izany izany rehetra izany anefa dia avy amin'ny fanahy masina avokoa ho mantsy Jesosy eto amin'ny ilatsahany fanahy masina aminareo ny fanahy masina mitoetra ao aminareo no mampianatra ireto mpianatra ary indrindra ihany koa mahatonga azy ireo hana ilay hery ka miavaka amin'izao tontolo izao ireo mpianatra ilay fanahy masina miivo ao amin'ireo mpianatra no manome hery ho an'ireo mpianatra tsy misy olona afaka hanana hery io raha tsy efa nandray ny fanahy masina izay manaiky toeran'ny fanahy masina sy mandray ny fanahy masina ihany no mahazo io hery avy amin'ny fanahy masina ry havana tsy ny olona rehetra no atao hoe mpianatra Jesosy Kristy fa izay miombona aminy nambaran'i Jesosy manoloana ny mpianatra fa azo hery ny mpianatra amin'ny ilatsahany fanahy masina ka kary isika hanaiky ho tarehan'ny fanahy masina mba hahafahantsika misitraka ny hery avy aminy mba hahafahantsika miorina ao anatin'ny finoana feno an' Jesosy Kristy ary indrindra ihany koa mba hahafahantsika hankatony fitarihan'ny fanahy masina tsy nisy naharitra tamin'ny fanarana ry havana ireo mpianatra Jesosy mialohan'ny hahafatesan'i Jesosy fony izy ireo mbola niaraka tamin'i Jesosy Kristy dia tsy naharitra an' Jesosy Kristy fa rehefa nilatsaka tamin'izy ireo anefa ny fanahy masina dia izao ireo mpianatra izay tsy afaka niaritory raha nasain'i Jesosy hiaritory ireo mpianatra izay nasain'i Jesosy hijoro vavolombelona raha fahatra mpandahan'i Jesosy Kristy mialohan'ny hahafatesan'i Jesosy dia izao rehefa nilatsahany fanahy masina izy ireo dia tonga nazoto nijoro vavolombelona ka afaka nahatanteraka ny amin'ny fijoroana ny amin'ny asan'Andriamanitra fa izao ry havana no tsarovy rehefa nafandray ny fanahy masina ireo mpianatra dia afaka nahatanteraka ny hiraka izay nampanaovan'i Jesosy azy ireo eny na dia ny afaratra amin'ny fahamoizana ny any aza dia tanteraka izy ireo ny asa izay nampanaovan'ny tompo azy aoka andinitentsika manoloana izany iza no arahintsika ary fanahy inona no noraisitsika anio ny ten'Andriamanitra dia miantso antsika handiny tena ao anatin'izao fotoan'izao ry havana miandry anao Jesosy mba hahafahanao misitraka ny hery avy amin'ny fanahy masina aoka tsy ny zava-misy no hampiataka antsika amin'Andriamanitra fa ny zava-misy dia natao handiniantsika tena mba hahafahantsika mamantatra ny amin'izay tsy maintsy ataontsika izay no andeha mahampitantsika ny amin'ny hafatra faharoa ny hafatra faharoa izay omen'ny tompo antsika dia izao tsy ny handray ny hery ihany akory no nanomezana ny fanahy masina fa indrindra ihany koa ny hijoroana vavolombelona noho izany ny mpianatra hitoeran'ny fanahy masina dia mijoro vavolombelon'i Jesosy Kristy eo amin'ny andininy fahavalo tapany faharoa no ahitantsika izany hoy ny soratra masina hoe ary io vavolombeloko an Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny farany tany eto amin'ity soratra masina ity raha dia misy ilay teny hoe vavolombeloko ilaza izany fa i Jesosy Kristy no hijoroana vavolombelona ilay hery nosahina amin'ny fanahy masina no mampitombo amin'ny fahombiazana ny amin'ny fijoroana ho vavolombelona tonga manana fiombonana amin'i Jesosy Kristy ny mpianatra
rehefa ny fanahy masina no manao tsy ay ao aminy ka atonga azy ireo hahajoro vavolombelona. Ny fanahy masina no manao tsy ay ao amin'ny mpianatra fa miaraka ao aminy Jesosy ka manana ilay fahasahina izy ao anatin'izany. Mandritra izany takiana ny fahamarinana sy ny fahamasinana, izany hoe mitaky ezaka ao amin'ny mpianatra Jesosy mba hanana fiainana miavaka manoloana ireo izay mbola tsy nahalala an Jesosy. Izany hoe Jesosy miantso ny mpianatra mba haneho ny fitondrantena miavaka manoloana ny hafa. Fiavahana izay maneho ny amin'ny fahatsarana avy amin'Andriamanitra. Eto ihany koa no hanambarany Jesosy Kristy ireo toerana hanatanterana ny amin'izany fijoroana vavolombelona izany. Hoy Jesosy eto hoe hatramin'ny farany tany androna ireo toerana maro samihafa, izany teny izany. Fa ao anatin'izany ihany koa no ampiasain Jesosy ilay teny hoe erany. Ilazana fa ny manontolo ny toerana mihintsy no hanatanterahana ny amin'izany fijoroana vavolombelona izany. Izany hoe ny toerana rehetra no hijoroana ho vavolombelon'i Jesosy Kristy. Tsy misy akanavaka ny fijoroana vavolombelona fa amin'ny toerana rehetra. Noho izany aoka isika tsy hanana fisainana isafidy ny amin'izay toerana hijoroantsika vavolombelona, fa ny toerana rehetra no aniran Jesosy antsika hijoroana vavolombelona. Tsy hoe rehefa atao am-piangonana dia tahaka izao ny fiteniko, fa rehefa eo ivelan'ny fiangonana dia tahaka izao ny fiteny. Tsy hoe rehefa miaraka amin'iretsy aho dia tahaka izao no ataoko, fa rehefa miaraka amin'iretsy aho dia tahaka izao no ataoko. Ry havana, tsarovy fa mijoro vavolombelon'i Jesosy hatrany isika amin'izay rehetra tenenitsika sy ny amin'izay rehetra ataontsika. Ko naiza toerana izay alentsika asehoy fa vavolombelon'i Jesosy isika. Ry havana, ny hery izay nositrahina avy amin'ny fanahy masina no aniran Jesosy antsika mba hoentitsika hanatanterahana ny fijoroana vavolombelona any amin'ny toerana rehetra izay aleantsika. Tsarovy fa tsy efa ny herin'ny tenantsika samy irery ny fijoroana vavolombelon'i Jesosy Kristy, fa tsy maintsy miampy ny herin'ny fanahy masina koa mandehana eo ambany fitarihan'ny fanahy masina amin'izay rehetra ataontsika. Fehiny hariavana dia izao: Jesosy mialohan'ny andaozan'ny mpianatra nanafatra ireo mpianatra izy. Isika izay mpino ankehitriny ihany koa no mpianatra Jesosy. Koa izao no hafatra omeny ho antsika mandehana eo ambany fitarihan'ny fanahy masina, ahafahantsika misitraka ny hery avy amin'ny fanahy masina. Tanterao any amin'ny toerana rehetra ny fijoroana ho vavolombelon'ny Tompo. Asehoy fampanonton'Andriamanitra isika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, fa ho amintsika izay nandray izany teny izany ny herin'ny fankatsoavana ny fanahy masina. Amen. Tsy ulanyane fasoavana tsy anampetraku uanare na keli na leile fitiavana tsy anamparu Jehovane nu anamparina Sinu
Ifapakisika tompo hoe endre ny fifalian'ny fonay no ny amin'ny teninao zay mampahatsay anay ny fitiavanao Andriamanitra anay ka nanomezanao anay ny fanahy masina ary ampatsiahivinao fa misitraka hery avy amin'izany ny fanahinao masina izany zay satria mpianatra ao Jesosy Kristy efa nanaikanao ho tompo sy mpamonjinay ka omenao hery sy tanjaka avy amin'izany ny fanahinao masina izany. Dia misotranao koa izay tompo satria afaka hijoro vavolombelona noho ny amin'ny fanahinao masina izay omenao anay tsirairay avy ka azahoanay mitory ny filazantsaranao manerana izao tontolo izao eran'ny tany rehetra ho amin'ny olona rehetra. Fantatra tompo fa ny herin'ny fanahinao masina no manafy anay ka azahoanay manefa izany asanao masina izany. Dia mangataka aminao izay tompo eo an'ny fiangonana rehetra manerana izao tontolo izao satria fantatra fa tsy misy olona tianao verina dia iray aza fa samy tianao tonga amin'ny fahalalana tsaranao Andriamanitra. Dia isoranay ianao ny fitiavanao sy ny famindramponao noho ny amin'izany. Dia mitondram-bavaka izay tompo mba iorina tsara ny fiangonana amin'izao fizahan-toetra mama izay manjady aminay izao satria fiangonana efa notafianao ny fanahinao masina ka manana hery sy tanjaka avy aminao Andriamanitra. Dia mitondram-bavaka manokana izay tompo ho an'ny fiangonana eto Katikely ao ny mpitandrina tompo ianao hiay azy sy ny ankonany ampahery azy ary indrindra anome azy tanjam-panahy ianao mba azahoany miorina tsara hitondrana ny ondrinao amin'ny fitiavanao Andriamanitra. Mitondram-bavaka izay ho an'ny birao-piangonana, ny biraon'ny sampana sy ny sampanasa rehetra
ianao jesosy kristy rehefa nifidy an'izy ireo ampatsiahy azy ny adidy amanandraikitra izay omenao azy ireo mba tonga ny fiangonanao iorina tsara ny finoana. Dia mitondra mibavaka ny vahoaka n'Andriamanitra rehetra tompo mba atoky anao Andriamanitra na amin'ny fizahan-toetra izay fantatra efa mahamay ara dia matoky izay satria efa nomenao ny hery efa aminao fanahy masina ka afaka mijoro na inona zavatra mianjady amin'ny fiangonanao. Dia mitondra mibavaka izay tompo ho an'ireo marary rehetra. Ianao Kristy no dokotera mahay manasitrana an'izy ireny ka izay tsy haina sainay olombelona dia hainao Andriamanitra atao. Ianao no hanasitrana sy hanome hery ary hampatanjaka an'izy ireny tsirairay avy. Mitondra mibavaka kory tompo ho an'ireo dokotera izay mitsabo manafy hery an'izy ireo ary esoreo aminy tahotra sy ny tebiteby fa ianao Andriamanitra no miaro azy amin'ny zavatra rehetra ka manome azy ny fiadanam-po na dia milatsaka ao anatin'ny me mahamay azy izy ireo dia arovanao Kristy. Dia mitondra mibavaka izay tompo ho an'izay rehetra manana olana satria fantatra efa maro be ny olana eto amin'izao tontolo izao. Ao ny fahaferezana asa tompo ao ny olana maro be isan-karazany dia hoentinay ambavaka aminao izy ireny satria ianao Jesosy no mahay mahazay olana rehetra ho any amin'iza tokoa moa izay tompo. Ianao no manana ny fiainana mandrakizay azo omena sy atolotra anay tsirairay avy. Dia apetraka aminao izy ireny tompo ianao no ameno amin'ny fahatsaranao. Ny vavaka Jesosy dia ombonanay amin'ilay tsara sady feno nampianarinao manao hoe rainay eo sy ny an-danitra ho masina ny anaranao tonga ny fanjakanao atao any misitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra omeo anay ny hanina saza ho anay ary mamela ny elokay tahaka namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafanay amin'ilay ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isao amin'ny finoana sy amin'ny fanantenana eo am-pitsanganana ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika fa izy no hatanteraka izany ho antsika. Andriamanitry ny fiadanana ny hahamasinareo samy ho tanteraka koa aoka ho arovana avokoa ny fanahinareo, ny ainareo, ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanantsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra ireren'ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.